Ao. Za dia tonga aty aminareo hitantara zao zavatra mampalahelo sy mampahonena mahazo anay marefo ara-pivelomana tantaraiko manaraka izao. Izahay fokonolona mpikambana Fimatata niady tamin'ny Poza Patrick sy José Andriani hatry ny ela dia resy. Rehefa nivoaka ny didim-pitsarana tsy maintsy miala. Rehefa miala ny didim-pitsarana na izaho mihitsy nandeha nangataka tamin'ny fitondram-panjakana hoe mba omeo mba omeo kely ny toeran'ireto vahoaka ireto. Ny tenako mihitsy satria izaho no filohan'ny fikambanana tamin'izany. Dia nandeha ny fanjakana nandeha nanao ilay fandaminana. Vita taratasy fandaminana nekenay vahoaka tamin'ny 16 juillet 2019. Rehefa hanavaka le tany ipetrahan'le fokonolona nipetraka tao teo amin'ny tany T25 ny tompon'ny tany hanome ny ampahany omeny hagnampiany le amin'ny quatre hectares tanim-panjakana zay nialana nametrahany nialany fa avy mipetraka amin'iny ilay vahoaka dia tonga indray ny tariky ny mpanambola io Fernandel nitsipaka io didim-pitsarana io ary mbola nitsipaka io fandaminana efa nataom-panjakana io dia lasa nikorontana ny fiaraha-monina farany tonga izay ny tompon-tany nandroaka anay fokonolona teo amin'ny tany ny titre borné aminazy. Rava ilay tanàna. Rehefa rava ilay tanàna dia nipetraka amin'ny Manarintsoa izay natao agnatin'ilay fandaminana hoe mipetraka ao zany ilay olona. Dia mipetraka ao zahay. Nanomboka 2019 jusqu'à 2024 zao. Mbola tsy hita ny marimaritra satria noho ny nataon'ireo nitsipaky didim-pitsarana, nitsipaky fandaminana nataom-panjakana io, io Fernandel. Nizara roa ny fikambanana. Rehefa nizara roa ny fikambanana, lasa niady samby an-drano indray. Namorona fikambanana hafa zareo, ilay olona ny ankamaroan-jareo olona tsy nipetraka tetsy, nanana trano tetsy, nanana tany tany tamin'ny toerana io. Dia izahay ankilany marefo ara-pivelomana indray mijaly amin'ny hofantrano, mijaly ara-pivelomana. Dia mipetraka amin'io tany io, tadiavinjareo ahilika, esorina, dia manjary ady jusqu'à zao. Ary hamafisiko eto fa za no filohan'ny fikambanam-pokonolona antsoina hoe Fimatata hatrizay ka mandrakizao. Efa ny fokonolona Fimatata zany nagnajary i toerana Manarintsoa iny nanomboka 2011 mandraka androany antsika miresaka teo mbola tsy nialoha zay fokonolona. Ino ny zavatra misy? Lasa mifampitoritory, lasa afa hazon-jareo zany hazon-drasazy zany hono i tany io dia esorina zahay. Ny trano napetraka anay aza misy mamboatra trano dia ravaina. Disadisa hatramizay, fitoritoriana hatramizay, dia ny mampalahelo zay tsy manambola dia otrany deram-pijaliana foagna tratran'ireo manambola reo. Fa efa fokonolona ny Fimatatany no nagnajary an'io toerana io hatrizay mandraka androany za miresaky zao, itadiavina ahilika, ahilika le ologno tsy nanagna atao, zay angamba ny anindrevana azy mafy. Efa nanovanay fikarakarana retour à l'Etat malagasy. Dikan'izany any fanjakana io dia zahay olom-panjakana nagnajary tao voalohany zany tokony hisitraka azy zay vao misy olona hisitraka azy. Raha ny lalànan'ny fananan-tany no jerena, zay nagnajary ilay tany voalohany no tompon-toerana. Zay mba angatahako hoe mba ho tanterahina zay lalàna zay fa tsy hoe zay manambola ndraiky no hahazo azy. Zay no mampisy disadisa sy mampisy tsy fandriampahalemana, mitaky le tsy fandriampahalemana eto Tamatave noho ny afitsiky reo mpanambola reo. Noho ny zay fanajariana i tany zay efa nangataka certificat d'occupation zay efa tonga any amin'ny maire any. De mangataka zay monsieur le maire mba havoaha certificat d'occupation io mba ahafahanay mi-occuper mandry ambony vato zahay. amin'ilay occupation ahafantaranay fa hoe occuper-nay io tany io. Fa zay zao lasa mipetraka fotsiny an, tsisy occupation ara-panjakana. Ara-drazana zay manana, fa ara-panjakana zany ilay tadiavanay ilay certificat d'occupation aminay mipetraka ao. Dia ivoahan'ilay jiro lava andoavanay ilay hetra amin'ny commune, afahanay mandoa hetra amin'ny commune. Izy koa tsy vita titre faobe izy an, aloha zany jiro lava andoavanay hetra amin'ny commune. Zay zany no tianay angatahana. Amin'izay olona manana rava trano fimatata zay agnatin'ilay fanekena nataom-panjakana fa tsy zay olo magnano parachutage sahala amin-dry Fernandel io fa zay ndray tsy magneky mba tsy hisian'ny raha mandriaka sy ty fitoritoriana hosoka sy isan-karazany ataon'ireo mpanambola reo ty, zay zany ny angatahanay zay zavatra zay. Fa ny tegna mampalahelo de ity. Ohatran'ny dia angamba dia misy fanambarana vao vetivety mikasika acte banditisme amin'ny tanàna ity. Misy force de l'ordre tafiditra agnatiny. Ary izay no mampagnahy anay. Tamin'ny 23 septembre, nanao fitoriana za amin'ilay fitoritorian-jareo hoe tsy marim-pototra. Nanao fitoriana za. Tratran'ny arrestation zareo. Rehefa tratran'ny arrestation zareo, mbola tsaratsaraiko ilay fampiakarana anazy. Tamin'ny 30 août, non septembre, 30 septembre, nisy tovolahy tonga tany, nandeha nandrava lahatrano, nandeha nandrava fefy. Volam-boto avy aty en ville aty dia niteny izy tamin'izay hoe handeha zahay hanafika anareo teto, hitondranay gros bras avy agny en ville nareo dia hotafihinay teto, zahay mpikambagna amin'ny i Fernandel fa nareo mpikambagna tsy tompon'ny tany ty fa zahay tompon'ny tany ty. Dia gagagaga ihany zahay tamin'izay zavatra zay. Le huit koa mbola tonga koa i tovolahy reo nanangana fety tao. Tamin'ny 11 11 octobre alina nisy tovolahy matory ao an-tranony atao hoe sahoby zay trano babangoana zay tsisy trano tsisy varavarana. Trano ciment zay tsisy olona izy io natory tao tovolahy mampiahiahy rehefa natory tao tovolahy io a de miahiahy le fokonolona ha agnino ty tovolahy ty de niteneniny amin'ny quartier mobile rehefa teneniny amin'ny quartier mobile le raha io hoe andaso fa zahanay keo izy izy niverigna teny ry nijery io olona io a alina rehefa nijerigna teny ry de izy ndry tratranjare tato koa tovolahy atao hoe manantsoa zany hono Rehefa tonga aty zay nanontanitanina tery nakotokotomy tery io olona io hoe tsisy karatra, tsisy amantaragna azy, tsisy hoe tarata papier d'identité tokony amantaragna anazy. Nanontaniana izy io mampiantragno anao mampipetrahanao kato. Ao izy ka tompon'ny trano koa mampiantragno anahy fa i Rasazy no mahafantatra téléphone ny tompon'ny trano. Nareo izany le carte mobile andao tsika andeha amin-dRasazy. Rehefa tarihina andeha amin'ny rasazy izy niteny i chef de carreau, rehefa andeha agny zany nareo handeha aligny a, zahay tsy agny fa ireo ologno reo a mampisy disadisa e, mandreraka. Aa andeha agny zay agnontany agnamarigny ity raha koragnin'ny zalahy ty. Rehefa niditra tagny zareo a, Fernandel ndraiky no hitan-jareo tao. Fernandel io olo avy any ville akagny tsy mipetraka aminay eo fa mipetraka any amin'ny rasazy akagny ndraiky tsy fantako, efa raha misy raha mipetraka ao tsy fantako. Tonga dia nivadika indray ilay resaka, tsy ndeha namarina iny olona iny ndraiky le nataon'ilay quartier nataon'ilay quartier mobile fa lazaina hoe saika hikasa hamono anazy. Dia niverina ilay quartier mobile dia nalefa zareo ilay zalahy, zalahy mampiahiahy. Tamin'ny le 13, lahady le 13, lahady le 13 nisy fivoriana fokonolona na tamin-jareo tany na taminay. Rehefa nivory izany teo aho tokotokony tamin'ny efatra, nisy tovolahy maromaro mibabobabo sakaosy izay tonga teo. Dia nanimbanimba vola izay zalahy ireo dia niteny izahay tamin'izay hoe ah zalahy ireo zalahy hila ady amintsika ity fa tandremonareo miady. Dia rehefa tamin'ny maizimaizina nanomboka ho maizimaizina izany ny andro, Nisy olona tsara sitrapo, nisy olona tsara sitrapo niteny taminay hoe, Anare sy sefo Karoa président Fematata sy sefo Karoa mandehana miala kely fa misy hamono anare hariva ireto tovolahy namany reo fa misy tongatonga teto ny sasany, sasany zao mbola agny efa mifampitoagna mifamotoagna izy rety ohatran'ny regniregninay tamin'ny fivoriana natao tamin'ny rasazy tao i raha zany anareo mandehana miala keto aloha mba tsy hisiana faty olona eto fa hamono anareo dia ny dia ny olo zany. Regny zany zao niala le komity anahy teo dia nagnomana hoe inona ary ny azo atao amin'izany fa dia hamono antsika izay zavatra izay hamono ray aman-drenintsika. Efa rano zay dia niantso force. Rehefa niantso force dia nahazo force roa polisy avy amin'ny stadium. Niantso teo. Mbola tratran'ilay polisy ireto tao zany i tovolahy atao hoe Manantsoa iny, ilay nampiahiahy ny dimy quartier mobile io, mbola tratrany tao, mbola natory amin'ny trano foagna tsisy olo io. Dia noentiko zareo tagny amin'ny rasazy. Zay raha fandresan-jareo tagny ndraiky tsy fantatray. Tsy fantatray zegny fandraranareo tagny, fa raha nivotika io. Tamin'ny alin'iny zany an, nisy, efa nisy tikitiky zay an, tojo ilay zanako. Nody amin'ny asavin'ny alina amin'ny iray maraina efa mipetraka ary amin'ny fanaovam-pako. Mipetraka amin'ny fanaovam-pako. Raha tsy ary misy teza izay zavatra izay. Dikan'izany zany efa hitikitiky zany efa nitondra ireo jiolahy ireo le gros bras lazain-jareo io Hanafika nefa miandry ilay polisy hiala fa ilay polisy ndraiky misaorako ilay polisy torako voninkazo ilay polisy Mangarano amin'ny dimy maraina zareo vao niala dia tsy tanteraka zany ny raha tamin'io misy adino kely le resaka tamin'le 30 octobre i 30 septembre azafady 30 septembre io an dia niteny mihitsy ilay tovolahy atao hoe Jonathan sefon-jareo nanimba trano sy nanimba fefy Niteny hoe, Itondrasako gros bras nareo teto izy an, hanafika anareo teto. Tonga ilay fotoana ny 13 heures, ny 13 heures vao niresaka an'io ilay olo, ilay olo tsara sitrapo nampandrinina ahy, ho avy tokoa ilay gros bras zany. Fa aleo zay hiala. Niteny ilay olona teo hoe, aza miala aloha fa zahay hiambina anjareo. Anareo anie tsisy basy e. Zany jiolahy minday manafika teto zany misy basy ka tsy hainareo matoa izy matonga tany ny olo manambola ny karamainy ologno ny ny ologno avy agny samy mitondra ainy tsy hainareo ny dieny fa za dieny za hono maty aketo aleoko za miala ary mandrakizao za hoa tsy matoky mandeha ka satria mbola be zao zao ny io olo io de miteny fa hoe avy nivory tamin'ny rasazy tao a io io naregnesagna zay feo zay le olo tsara sitrapo naregny raha nikoragnin-jareo ary en plus n'izay a Mbola nisy koa téléphone nataon-jareo ny amin'ny ny amin'ny tragno tsisy satria mifagnakaiky any arabe zay, amin'ny tragno tsy tsisy varavarana io tsisy olo io, niteny hoe mi-téléphone hoe amin'ny sivy amin'ny sivy rendez-vous, ty amin'ny sivy rendez-vous tsy fantatray ka aminay amin'ny sivy rendez-vous zany rendez-vous dia hanafika anay amin'ny alin'io. Teo anatrehan'izay zavatra izay no mahagaga nitoriana ndraiky quartier mobile re rehefa nitory izy rehefa teo nitoriana zareo quartier mobile io hoe antsaika andeha hamono an-dRasazy ndraiky hono i quartier mobile io tamin'ny aligna le 11 io kanefa i olon-jare mampiahiahy iny nitarika hoe andao fa Rasazy no mahafantatra ny ray aman-dreny nametraka anah eto. Gagagaga zay. Hatramin'izao zany zahay ndraiky itoriana fa atao nagnarama io tovolahy io hamono an-dRasazy nefa zahay tsy nagnarama izy hamono an-dRasazy. Voasambotra ny androany io olo samborin'ny gendarme an-dRasazy zany hono ny any dia nampitondrasiny sabatra, sakodoho, antsy nefa tamin'ny zareo nandeha namonjy namonjy tovolahy tao tsisy antsy zany tamin'jareo fa bâton le hoentin-jareo iny fotsiny no hoentin-jareo tamin'izay. Zao ndraiky izy managna antsy. Misy coup monté zany io ary misy resa-bola agnatin'ny raha io ao. Ka zay no mampalahelo anay hoe ho matimaty foagna zany ny tsy manam-bola. Satria zany ny tsy manam-bola zao hoe zay tiany ataon'ny manam-bola. Avy tany io zany dia ambony tany io zany zareo zany dia amidimidin-jareo amin'olo le nangalan-jareo vola. Le olo tsy managna tanety. Iroahagna zany le olo tsy managna tanety. Nefa ny olona zao iaraha mahalala le fahasahiranan'ny fokonolona amizao, iarahantsika mahalala, iarahan'ny fanjakana mahalala le fahasahiran'ny fokonolona amizao hoe tsy mahavita hofantrano, tsy mahavita jiro, sahirana ara-pivelomana, tokony ho hitan'ny fanjakana anie zany ka amaragnako ny resako, miantso anareo mpitondra fanjakana indrindra anareo mpitsara. Tamin'ny, adiko kely, tamin'ilay fandravagna fefy sy fanimbagna tragno io an, niantso gendarme za tamin'io, zaho mihitsy no niantso, niantso gendarme, niteny ilay gendarme hoe aha, zahay tsy miditra amin'ny ady taninareo, ka tsy ady tany anie no nagnafarako anazy fa sao dia mifamono ilay olona tompon'ny tragno io e, zay zany no nagnantsovako anazy. Raha famono aty io olona io dia akory? Ady tany zany ady madio tsy tokony tsy tokony hidirana zany. Ady madio zany any amin'ny fitsarana raha magnaraka ny lalàna fa tsy zavatra vitan'olona na tanin'omby na tanin'omby rehefa misy zavatra natsangan'olona io an, lalàna ihany no mangala azy fa tsy ataonao hoe herisetra. Ka eo anatrehan'izay zavatra izay ilay fitoriana nataon-jareo amin'ny hamandrihan-jareo io quartier mobile io an, Fiarovan-tegna amin'ny saiky anao attaque tamin'ny tafaran'io ary fiarovan-tegna koa amin'ilay fitoriagna nataoko amin'ilay famotehagna tragno sy famotehagna fefy anki- amin'ny ankilan'ny tokotanin'i Saoly. Zay zany ny fahitako ny azy fa zahay tsy nitarika olona andeha tany. Aza zay ry efa ela anie nipetrahan-jareo tao e! Zareo ao anie managna gendarme, managna polisy e! Miambigny anjareo ao e! Hatry ny aligny aby zareo zahay efa zay vitsivitsy akeo no miambigny fa zareo ka managna gendarme. Ary isaoranay ndraiky le gendarme miamby akà mba miambigny anay raha ohatra ka am fo madio. Fa ity mampiasa coup monté am zavatra sahala amizay no ratsy. Oka! Anareo mba mitodika amin'ireo lehiben'ny gendarme mba tandremo koa hoe manao tsinontsinona ny tsy manambola, izay hevitra ny manambola ihany no arahiny asiana coup monté zany an, tsy mety zany, ary mangataka anareo hoe mpitsara koa za mba hijery ny tena zavatra marina fa tsy izay manambola dia managna ny marina, ary mangataka anareo hoe mpitondra fanjakana, préfet, district. Maire, mba hizaranare i taninay araka le nataonareo le lahateny nataonareo amin'ny fizaragna anazy io mba azahoanay ny anay mba hijanognan'ity ady ty fa tsy zare manambola no managna zay tiany atao, zay tsy manambola zao de lasa sahiragna tsy ho very anjara amin'ny zavatra io ka zay angamba no ambaranay teny de miantso ty antsovako koa. Ianareo mpiaro ny zon'olombelona, midradradradra hoe eh dia miaro ny zon'olombelona, zahay zao tena very zo mihitsy noho ny habitriky ny manambola. Izay manambola ihany no manana ny marina, ka tsy mety aminay zany fa dia mba miantso zahay, indrindra nareo mpitondra foibe. Ianareo ministre mba raraho maso ihany ny ataon'ireto misy raha tsy metimety ataony tsy hoe zahay magnenjika anjareo fa misy zavatra tsy dia rariny loatra kosa e, ohatry nanao commonte zany tsy mety zany aminahy fa manjary mamono olo marina le vola no manjaka ka tsy mety aminay zany. Tsy hoe tsy mety aminay fa tsy mety amin'ny fiaraha-monina mihitsy ka ohatrohatran'izay angamba ny zavatra ambarako satria io Fernandel io mihitsy ny atidoha mikotrika ny fitsipahana didim-pitsarana, fitsipahana fanekena nataon'ny fanjakana. Lasa manilikilika an'ilay olona tsy manam-bola. Io anie tsy manana tany akao e. Tsisy tany akay Fernandel zany ary tsy mponina agny fa raha hipetrahany amin'ny rasazy eo tsy fantako nefa i tegna manakorontagna ny fiarahamonina ao Manarintsoa Ampasikoto fantatry ny maire zany fantatry député zany fantatry iry préfet zay zavatra zay i olona io mihitsy no tena mpanakorontana ao olo satria re mpanambola tsy maty manota zay angamba ny amaranako ny teniko amle fiantsoagna avo amin'ny fanjakana. Manjary matimaty foagna ilay tsy manam-bola. Misaotra tompoko.